Bijouterie Santia, mi vite vous la main. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Vous choisissez un nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé au choix. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Cite în jeste că amniția la jupi, falam pe full august, ce ala am propus să joa riviti, manul ce ani araba tup clasi, tup kvav, tup ca sot anatani, fam pala la mbavani, trimin nari, asta na panazani, sic, anara ca izani, aceam ni farani, hire, doar ni luatem ni vovau. Guvernementa vovau, itunja vaula, nasi, itzerni tena fa panjusuna sa za ni vovau ca maragas, nu anjanjaina uni RDS, rusul ni diwa ni democrasi, ni fanovana la rapamena, ni fanarena na nireo firenena afrikan, nu ni fa voazana na terak ni COVID, iu nu ni vucea nandritra ni fivrimbe, farakembe fapulu ni sadek. Pianacea ena nu tun verna ni ajkian fanatina na bakaloria tehnik, ya tam tierna amsti, oa ni ivtuerana LTP ambe flu. Nici angana luz am pifa mu vuza na umal maraimbe, tam ni la lampire ni na fafit, urekembe furnu na raj, lasa na dusca ile pamili. Bulam tu echan ni fam nu na ni afenem ni tuera na fanari na facue ni anjalanj, ta urin ni fire eta na ni sabut teo. Manecea ni tup na rekcea iti rekek ni fi putuna tani, ato na urna sa irai au ambukari vtomasan ni puna anentuerana. Niacuni fivrimbe ni sadec, nandritra ni roa andro izay notanterahana tany Malawi, ni fianampirenena amin'ny ankapobeny indrindra ireo fanehoan-kevitra samihafa momba ny governementa vaovao, miompana amin'ireo ny vaovao ny La Une. Natsidika tamin'ny lohateny teo fa miandrandra governementa vaovao mba hitondra vaholana sy hijery ny tena fampandrosoana sahazaza ny vahoaka malagasy raha araka ny fanambaran'ny RDS rosony dio an'ny demokrasia miangavin'ny filoham-pirenena mba anaramaso ireo tetikasa mpampandrosoana no vinavinainy ihany koa ny antoko RDS araka ny vaovao tateriny Andrilalain'Andriamasy sy Dota Rahajarinjato. Mengav ni flum pirenen, i juru pana ramas ni fa panzarina, i rotet kasa pansunan vina vnain, o antifiren sigiti, manit so fepto pitunani zau, kamila malalak ai rafta pana tanterak, tarian remantu tsai Christian, i zefa naptumbuna i zaitsiz nisan, iasa sita dan vukatramient kio malagas, anafuan ni fanova na tatela fa drak tra ni vulan baok, sinyarin pirenen. Teb kafaram ni fanambarani antuku RDS, ruso an demokrasi socializan, teb katel no astuana mzan, voluan, tsy manaramaso ny fantanterana ireo tetikasa pandrosoana izay ao anatin'ny fandaranasany ny filoha. Faharoa, tsy miasa malalaka ireo ministra ao anatin'ny governementa tary amin'ny prime ministra Ntsay Christian ary no izana mpitombony mba hanatrara ny vina ny filoham-pirenena. Fahatelo, mitoetra ny fanaovana tantely efa drakotra ny volam-bahoaka sy ny harem-pirenena. Ireo rehetra ireo miampiny tsy fiheverana izay tena fampandrosoana sahaza ao amin'ny vahoaka malagasy, ny voka-dratsy ny fandalovana aretimandoza no nahatonga ny vahoaka malagasy ankehitriny ho very fanantenana sy very hevitra, kivy sy mila mohy fo, hoy hatrany ny RDS. Manoloana izany dia nirary fahombiazana an'ireo mpikamba ny governementa vaovao ny antoko RDS ary niantso azy ireo mba hijoro hatrany ho ary fanina isiny fanajana ny tantandalàna mampanjaka ny fenitra demokratika sy ny fitondrana tsara tantana, hitoana fanitsiana raha toka misy hevi-diso ary ampahery raha tojo lalamarina.
Ni social mbahoaka no tokony imasona hoe ny syndikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra na ny CSS sampana Antananarivo fanehon-kevitra nivoaka taoriany fanendrena ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny governement io. Nandefitra ity syndika ity tao anatin'ny fotoana naharitra ary miandry ny famahana ny olana eo anivon'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Ho arantsika ny fanampanazavana. Tokony ahavitana tsara ny fomba fiasan'ny fitondram-panjakana amin'izao fananganana governemanta vaovao izao, ho ny syndikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra na ny CSS sampana Antananarivo. Vaaolana mahomby nitadiavin'ity syndika ity, jerena ny lafin'ny sosialim-bahoaka ny fidangan'ny vidim-pianana sy ny tsifandriham-pahalemana. Adidy Makadiry no amaritan'ireo mpikambana eo anivon'ny CSS ny asa napetraky ny fitondram-panjakana ny antsoroan'ireo mpikambana ao amin'ny governemanta ireo. Nisedra olana nefa ny Université Manjakana hoiatran'ny CSS fampandeferana ireo olana tokony hohanana no nataon'ny syndika araka ity fanambarana ity hatrany. Antony izany izy ireo ny finiavana sy fahavononana ama ireo olana marobe miaraka amin'ny fanjakana. Be ny lesoka mila renina eo amin'ny sehatry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa, mbola lavitra ny lalana ametrana ny Université Mpanjakana ho kitro ifaharan'ny fampandrosoana ny firenena. Fanankasitraka ny fanendrena ireo zanaky ny faritanin'ny Tomasina miisa dimy ao anatin'ny governemanta vaovao, ny fikambanana tsy difato na ny jiro ny dimy sy ny faran'ny faritanin'ny Tomasina, ireo olana ara-tsosialy goavana tena ihanan'ny vahoaka amin'izao fotoana no tokony imasoan ny fitondrana ary vonina hiara-iasa amin'izany izy ireo. Tafatafa nataon'ireo mpitantana ny Tsidy Fatao tamin'ny andro lalain'Andriamasy sy Kasambolamanana. Enina ny isan'ireo zanaky ny faritany Tomasina voatendry andrafitra ny governemanta tafarany teo. Ny mpitahiry ny tombokase mpanjakana sady ministry ny fitsarana Imbikerilaza, ny ministry ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana Edgara Zavindrava, ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professora Ary Velozely, ny ministra lefitra misahana ny tanora Taina Julianara Tovson, ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimarim-pirenena ny jeneraly Jeleser, ary ny ministry ny asa tanana sy ny haitao Sofia Ratsiraka. Ity farana izay tena afapo ny fikambanana jiro ny dimby sy farany faritanin'ny Tomasina na Jidy Fatao. Hitantaratra ao anatin'izany ny fampiavanam-pirenena izay erantsika mahita fa ny filodide Ratsiraka tamin'ny fotoana navelomany dia anisany ny voy izany fampiavanam-pirenena izany izy, ary zahay ihany koa dia ny voy ihany koa izany fampiavanam-pirenena izany. Ilaina amin'izao governemanta izao a ho hitantaratra izany fampiavanam-pirenena izany. Nankasitraka ny fitsanganan'ity governemanta vaovao ity ny fikambanana Jidy Fatao sady nambara ny vonona hiara-iasa amin'izany. Ireo olona ara-tsosialy izay tena mampikaikaika ny vahoaka no antenain'izy ireo ho vaovaha. Tokony ho hisy vokatra mazava tsara zany a izao governemanta izao a eo amin'ny famahana an'ireo olana ara-tsosialy izay misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, satria mikaikaika ny voka malagasy a manoloana ny vidin-javatra. Eo ny resy lafin'ny jirama, eo ny lafin'ny ara-toekarena izay marisarisa amin'izao fotoana izao vokatr'ilay coronavirus a, izany rehetra izany dia handrasa ny voka malagasy a ny vokatra amin'ny asa ataon'izao governemanta izao. Zany hoe tsy manana sens mihitsy zany zao governemanta izao a ilalao, fa tena haiasa ary hitondra izay tekefananany a entina amahana izao krizy a misy eto amin'ny firenena izao. Miandrandra vaaolana avy amin'ny governemanta vaovao ny fikambanana Jidy Fatao izay tarihan'ny filohany Napo Jeremy tareparitry ny fandrarana fonjany Tomasina. Atomboka amin'ity taonty ny fanorenana lehibe amin'ny tanàna vaovao Tanamasoandro eny Imerisetosika, voakasika ao anatin'izay ny toerana nanganana ny Brownie Primature, ny antenimiera ary ireo ministera samihafa. Mifanindran-dalana amin'ny fanorenana ilay toeram-ponenana Dimialina izy na ny 50,000 logement kosa ny fijerena manokana ny lalàna ahafahana miaro ny olona amin'ny trano fonenana sy ny zoa izakana amin'izany trano fonenana izany. Nandrindra ny sarimomby izay vaovao izay Kasambolamanana. Hatramin'ny fitoetsy ny filana amin'ny trano fonenana eto antanan-dehibe, hoy ny sekretera mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ho apetraka eo anivon'ny governemanta sy ny filan-kevitry ny ministra ny paikady vaovao ho entina miatrika ny fanorenana ilay toeram-ponenana Dimialina isa,
atokana ho an'ny olona sahirana ny 60% mahery amin'ilay 50,000 logement. Ary mifandray amin'ny tetikasa io, isan'ny hojerena manokana ny fametrahana ny lalàna ahafahana miaro ny olona amin'ny trano fonenana sy ny zo izakana amin'izany trano fonenana izany. Tsy ny fanjakana irery no anao an'ilay 50,000 logement. Fanjaran'ny fanjakana dia manamora ny fanandroenana trano. Ao ny lafin'ny fanamorana ny tanjy androenana izany, fanamorana ny resaka tataoketra na ny fikarakarana ny taratasy mikasika an'ireny fandroenana ireny, ny lafin'ny fahazahoana mizakany izany credit au logement. Raha angeza be ohatr'izay no tanjona dia tsy maintsy miditsika amin'izany hoe industrialisation ny na fanaovana ara-industrie ny famokarana ny matériaux de construction ny akora hoentina manorina trano. Fa raha mbola hoe le entreprise manao ny marché ny mbola mamokatra an'izay io a dia tsy ho lasa lafitsika ao anatin'izay. Reo izay efa mpanao lotissement amin'izao fotoana izao, inona ny tosika ilaina ahafahan'ny fanjakana manosika azy mba hahafaingana ny famokarana trano. Mikasika ny tetika samiami, efa vita ny tsingana voalohan'ny asa amin'ny tapany avaratra mirefy 100 metatra. Taksa ihany koa ilay rafi-pato matanjaka miaro ilay fotodrafitrasan'ny Tomasina mirefy 800 metatra eo. Dia ombonin'io plateforma vaovao izay efa voaro izy izany ny misy ireny tapany voalohany amin'ny Miami, Jardin des Amoureux moa fitenitsika azy, ny fanaovana ireny sport amin'ny ala na atoandro andrehetra ireny na gymnastika andresantsika. Izy koa ny skatepark dia ny zavatra maromaro ilay mpivarotra kokoa dia apahany vitsivitsy rehefa avy eo hoan'ny mpivarotra tsotra mipetraka eo ambonin'io. Rehefa vitatsika io a dia mametraka ny apahany amin'ny tapany atsirony sika ilay anaovana ilay beach games ny fiteninay azy, leta 1 hectare ary amin'ny akaikin'ny club nautique izay ametrahana ny karazana fanatanjahantena rehetra azo atao, ny torapasy na ny rugby na ny foot à sept na beach soccer na miaraka amin'ny toeram-pianeta eto. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny fanaovana ny boulevard Ratsimilao izay potika. Efa ho vita ny ampahany 700 metatra iarahana amin'ny tetikasa fiarovana ny morontsiraka. Raha ny momba ny tanàna vaovao, Tanamasoandro any Imeritsiatosika indray, atomboka amin'ny tontolo ny fanorenana lehibe toy ny toerana ananganana ny Brown Primature, ny Antenimiera ary ireo ministera samihafa. Lafim-baovao hafa kosa indray, tontosa omaly tany Lilongwe renivohitry Malawi ny 5/24 ny SADC na ny vondrona ho an'ny fampandrosoana ireo firenena aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika. Isan'ny nanatrika izany isika malagasy tamin'ny alalan'ny filoha Andry Rajoelina. Hevitra niombonana kosa ny fanaovana laharam-pahamehana ny fanarenana an'ireo firenena afrikana noho ny favoazana nateraky ny COVID. Fanampim-baovao iarahana amin'ny Andry Lalàn'Andriamasy sy Doda Rahataranjato. Niombon-kevitra ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana niatrika amin'ny 5/24 any SADC na nivondrona ny fampandrosoana an'ireo firenena aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika fa laharam-pahamehana ny fanarenana ireo firenena afrikana noho ny fahavoazana nateraky ny COVID-19. Niray feo izy ireo fa mba hanatrarana izany sy hivoarany Afrika dia tsy maintsy miezaka hametraka ny fitoniana sy ny fandriam-pahalemana ireo mpitondra tsirairay. Mitaky famarinana toerana ara-politika izany ary tsy maintsy ajaina toy ny fandembeasam-pahefana ara-poma demokratika izay fototra sy antoky ireo tanjona rehetrareo. Araka nitatitry ny fitoeram-panjakana malagasy izay nanana ny filoha Andry Rajoelina nandray anjara tamin'ny firimben'ny SADC ny zora tao amin'ny Bingoa Mutarika International Convention Center ity any Malawi. Lany ny filoha hitantana ny vonona SADC mandritra ny heritaona ny filoha Malawi Lazarus Chwakera izay nandimby ny filoha mozambikana Philippe Niuzi. Ifarana ny alakamisy 5/10 aogositra izao ny fanadinana bakalorea araiky 2020 mamarana izany ireo mpiadina ny safidy ny sokajy teknika mpianatra 6 no tsy niverina niatrika ny fanadinana tamin'ity herinandro ity ho an'ny fitoerana LTP Ampefilo. Misy fiatraikany amin'ny notin'ny mpiadina nisy fanatrehana taranja hoy ny lehiben'ny fitoerana tafaresaka tamin'ny fianoaja Ariana sy Dolfa Rakotoniaina. Nizotra ampilaminana kosa ny fanadinana ho an'ity herinandro faharoa ity. Mbola tsy tapitra ny bakalorea araiky 2020. Mbola miatrika ny tapan'ny faharoa ireo mpiadina ny safidy ny sokajy teknika mpiadina manodidina ny 700 noho ny safidy io sokajy io manerana ny nosy. Isan'ireo fitoeram-panadinana ny eto amin'ny LTP Ampefilo, nirindra ny fiatrina ny fanadinana araka ny lehiben'ny fitoerana.
nisy anefa ireo mpiadina no tsy tonga nanatrika ny fanadinana tamin'ity herinandro faharoa ity. Raha ny fizotroan'ny examen atao amin'ny centre LTP MP filoha tamin'ity partie teknika ity zany dia lame ary tsisy korontana, lame avokoa ny zavatra rehetrarehetra amin'ny ankapobeny. Rahampitsora ariva amin'ny farany amin'ny efatra ora amin'ny farany ny examen partie teknika. Tamin'ity herinandro ity tamin'ny anatin'ny partie teknika zany a misy kandidat 392 ary enina tamin'izy ireo ny tsy tonga mihitsy jusqu'à tamin'ny farany. Raha sendra tsy manatrika matera anankiray izy dia toa dia ho zero ny notiny amin'iny matera iny ary toa dia tsy afaka ny anoy intsony izy na manoy ary izy mety tsy ho afaka baka intsony. Ho an'ireo mpiadina kosa mafimafy ny fiatrenany fanadinana noho ny fahatapahan'ny fampianarana vokatry ny fiatrenany vanaretina COVID-19 misy tamin'ireo taranja teknika no mora ho an'ny sasany. Sarotsarotra kosa noho ny atrenany herinandro voalohany ny fanadinana. Eo ihany aloha e, sady sarotra mora arakaraka ny fahaizana koa tsy de hoe inona no hitanao hoe sarotra, inona no hitanao hoe mora tao anatin'izay? Matifi sarotra be le ny français sy ny zay mety hoe matière générale somary moramora fa ny teknika ohatra ny sarosarotra ihany. Filozofia zao no hitako sarotra tany dia ny hitako hoe moramora comptabilité satria io de matière de base de tsy somary tsy sahirakirana ihany nanao an'ilay izy. Ie, fa mivonina ihany fa tsy mila mamerindesina tsony fa manjary taraiky loatra e. Mafy, tena mafy be mihitsy. Le matière de base mihitsy ny sanapozana tonga de inona moa zany tsy taditiko le tena le izy connaissance générale be zany ao anatiny fa tsisy nidira lesona. Nanomboka ny sivyaogositra teo ny fanadinana bakalorea manerana ny nosy. Araka ny fampitam-baovaoiray kosa nitsahatra ny fitsarana ny fanadinana bakalorea tany Antsiranana ny tokona ireo mpampianatra ka nidina andalambe nitaky ny sarany ny fitsarana mbola tsy voarain'izy ireo tamin'ny taona 2020. Tendro iray ahafahana manarina ny lafiny ara-toekarena ao anatin'ny firenena iray ny fanomezan-danja ny fandrindram-piterahana. Betsaka ireo boky manome torolalana mikasika izany eto an-toerana. Ilaina ampiarina nefa izany ahafahana misitraka tombontsoa avy aminy. Maro rahateo ny tsara ho fantatra ao anatin'izay. Rinafanirisoa atao ny farakotony aina. Manodidina ny 70% izao no tahan'ny olona mampiasa ny fandrindram-piterahana eto Madagasikara. Mbola tsy ampy izany na dia heverina ho niakatra izany taho ny tompony andraikitra. Zava-dehibe ary misy akony lehibe eo amin'ny ara-toekarena to amin'ny firenena nefa io ka tsy tokony ho tsinitsiniavina mihitsy raha ny fanazavana. Mbola ilainy eto amin'ny firenena ny fandrindram-piterahana. Io moa izany atao hoe mifanahatsahana amin'ny toekarentsika ihany. Raha ohatra tsika tena ti hahita vokany a amin'ny eo amin'ny ara-toekarena, io moa izany hoe ny asa, ny vola ampiasantsika amin'ny fiahinan'ny fahasalaman'ny zaza ny fampianarana dia mbola mila manentsika zany tsika ny 50% any tany fampianaovana ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana. Betsaka ireo fifanarahan'ny iraisam-pirenena miombana amin'ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana. Zary lasa boky mipetraka fotsiny anefa izany ho antsika eto Madagasikara. Mba hahafahana misitraka tombontsoa avy amin'ireo, nisy ny atrikasa niarahana tamina mpiara-miombin'antoka izay miombana indrindra amin'ny fampiasan'ireo toro lalana voarakitra ny soratra mahakasika ny fandrindram-piterahana. Dia misy fitaovana izay izany a atao anaraha-maso mba tsy ho lasa boky mipetraka fotsiny izy ireny fa hoe aiza ho aiza ny fampiarana azy a. Dia hita eo izany hoe ty ve voaraka tsara, ty ve sao dia mbola mila ezaka. Dia misy indicateur maromaro apetraka dia iny izany ny fitaovana anarahantsika an'ireny a atao hoe document stratégique politique voasoratra amin'ity programme ity. Dia efa anao an'ny FP 2030 ray izany tsika izao dia hoe aiza ho aiza fa i Madagasikara izany a dia miara-mimbona amin'ny raisam-pirenena
amin'ny fanatanterahana an'ireny ataontsika hoe convention engagement isan-karazany ireny. Ankoatra ny fandridra ampiterahana, tokony hanome lanja ny fizakantenany vehivavy eo amin'ny sehatry ny asa ihany koa i Madagasikara. Tsy ambakan'izany ny fanabeazana sy ny fahasalamana. Antoka iray ampiakatra ny toekarena, ny fitambaran'ireo, araka ny fanazavana hatrany. Andro faharoa ny sokafan'ny fanaovam-baksiny fatra faharoa amin'ny AstraZeneca nanao toivakana hatrany ireo olona tonga nanatanteraka izany teny amin'ny RGRA. Nisy ny drafitra vaovao napetraka nanomboka androany ahafahana manamaivana ny filaharambe hita teny an-toerana hatramin'ny Omaly. Amin'ny ankapobeny ny zotra araka ny tokony ho izy avokoa ny lamina napetraka hoy ny tomponandraikitra. Rina Fanirisoa, Dolfa Rakotony aina. Ny tandahatra tahaka ny Omaly ihany ny mpanao vaksiny tetsy amin'ny hôpitaly RGRA. Marisika ny olona raha ny filaharana no jerena. Araka ny fandaminana moa, ireo nisitraka ny fatra voalohany ihany aloha hatreto no tonga ny lahatra. Tsy manana ia amin'ny fanaovam-baksiny ny rehetra amin'ny ankapobeny. Fa nefitra no atao, ka fanararaotra ny maimaimpoana tahaka izao raha ny fanazavany. Marisika ka, efa nahavita an'le dingana voalohany dia tsy nitanterahana le faharoa. Sy de naninona ka, sy de naninona fa nety tsara aloha ilay izy. Sy nisy hoe tsisy hoe zavatra hoe fiatraikany hitako ilay izy. De ho taterahana indray moa ny androany de mety eo ilay izy. Fahasalamana ilaina. Manantena aloha fa de atrehna eto ilay izy. Efa nanao de ho taterahana hatramin'ny farany. Tena hoe za matahotra de matahotra. Tena matahotra mihitsy satria aretina tsy mamela mahazo ilay izy. Meny okasion mihitsy tompoko tena hoe nafana nanao an'ilay izy. Na dia ataoko hoe efa amin'izao taonako izao eny tsy mbola hoe antitra be afa 70 taona fa tena hoe tsy vidim-bola. Dia anjaranao izany miprofity sy makasitraka indrindra makasitraka. Efa taty izay io Omaly dia tamin'ny efatra izany zareo matine manontolo izany a parapatolakandro. Dia tamin'ny efatra ry zareo nanao hoe tsy vita intsony nareo dia zarana numéro izay izany dia nahazo numéro dia isaorana ry zareo ka organisation koa ilay izy dia mba afaka aloha izany izay. Ny narisika nanao vaksin moa izany aho izahay fao anatin'ilay sokajin'olona mare fo hoe ilay diabetika izany dia izany hoe fiarovana aniko dia izany hoe fiarovana aniko koa izany no antony anaovako an'ilay izy satria za diabetika manokana koa efa anisan'le hoe mora miprésenter an'ilay forme grave. Nizotra araka ny tokony ho izy ny lamina rehetra hatramin'ny Omaly hoy ny tomponandraikitra mba hahafahana mandroso aingana kokoa ny fampisotrahan-baksiny eto amin'ny faritra Analamanga nefa dia no hitarina ny toerana anaovan'izany. Ho afaka hisitraka vaksiny ihany koa ireo mbola tsy nisitraka fatra voalohany raha ny fanazavana. Mitovy amin'ny tondro zotra teo aloha ihany no arahana ho an'ireo vao hanomboka hanao ny fatra voalohany. Amin'ny ankapobeny milamina fa ho fandrindrana an'ilay izy ary anamorana ny fomba fisitrahana vahoakan'ilay vaksiny a dia nisy ireo CSB izany hoe CSB2 tompom-pahasalamana fototra izany a izay anomboka hanome an'izay vaksiny fatra faharoany koa AstraZeneca izay amin'ireo a distrika efatra marimponina indrindra eto Analamanga dia Tanaville, Tana Varadrano, Atsimondrano ary Ambodratrimoky. Marihana fa ivoy isan'andro ankoatry ny andro lahady ireo site de vaccination ireo a manomboka amin'ny 8 maraina hatramin'ny 4 ny latsinainy hatramin'ny sabotsy izany. Ho an'ireo izay mbola tsy nisitraka kosa ny fatra voalohan'ny AstraZeneca nefa te hisitraka izany a dia azo atao tokoa ary mbola afaka misitraka ny deuxième dose ihany koa izy atsoatsy. Nahatratra 500 ny olona vita vaksiny ho an'ny Omaly tapany maraina fotsiny. Amafisina hatrany ny fitondrana karatra fanamariana ho an'ireo efa navita ny fatra voalohany. Efa vonona kosa ny vaksiny Johnson amin'izao. Mbola tsy nivoaka ofisiala nefa hatreto ny daty ahafahana misitraka izany. Mitohy hatrany ny fanoratana anarana ho an'ireo izay maniry hisitraka ny vaksiny Johnson.
Fanehom-pitiavana ny fanaovam-baksiny hoy ny Papa François afatra napetrany niarahany tamin'ny fikambanana tsy miankina amerikana iray sy ny vondron'ireo mpahay amin'ny sehatry ny fahasalamam-bahoaka COVID collaborative miantso ny rehetra hanao vaksiny ity filohan'ny fiangonana katolika ity ambarany fa afaka manafoana ny valanaretina ny vaksiny raha mitondra ny anjara-birikiny amin'ny fanaovana izany ny tsirairay. Fanampanazavana. Con spirito fraterno me uno a este mensaje de esperanza. Mi antsuni pinurecha ano vaccini Papa François ambalani famarpiavana ni fanovana ni vaccini tao anatin'ny afatra amin'ny lalan'ny horonantsanona nambarany izany. Fiaraha-miasa amina fikambanana amerikana iray tsy miankina amin'ny fanjakana, antsoina hoe The Ad Council sy ny fivondronam-ben'ny mpahay eo amin'ny lafin'ny fahasalamam-bahoaka, ny COVID collaborative ary ireo amerikana mpisehatra amin'ny politika teo aloha. Fanehom-pitiavana ihany koa izy ny fanampinan'ny mpiarabelona hisitraka vaksiny. Resy ny vaksiny hoiatrahana izy ny valanaretina raha toa ka mirona manao izany avokoa ny rehetra. Manome fanantenana andresena ny coronavirus ny visian'ny vaksiny tsy ho tanteraka nefa izany raha tsy manana fahafahana mahazo ny vaksiny rehetra ary miara-miasa ny olon-drehetra. Maro ny vaksiny azo ampiasain'ny mponina any amin'ny firenena mandroso saingy ny tsy fahatokisana ireo vaksiny no mampiempotra ny mponina anao izany. Etsankilany anefa tsy ampoan'ny mponina any amin'ny firenena mahantra ny tahiry vaksiny eo ampelatanany. Tamin'ny volana marsa no natao vaksiny Papa François ary nanambara fa tokony teren'ny teny na ny vatana ny olona iray anao izany na ilay antsoina hoe obligation éthique. Fanentahana fanaovam-baksiny mahenika ny mponina maneran-tany nataon'ny Ad Council sy ny mpiara-miasa aminy ity afatra ataony Papa François ity. Que Dieu le bénisse et muchas gracias. Eo ny maresaka any ampitan-dranomasina trandry namela takaitra maro tamin'ny firenena haisiana ny fandalovan'ny andro ratsomaly ny tondra rotsakorana tontolo andro sy rivotra mahery miaraka amin'ny Grace Mariana Favo efatra andro koa izay no nisian'ilay horohorontany tany an-toerana roa arivo no maty noho izany voaterina janona nefa ny fikaroana ireo olona tsy mbola hita noho ny fandalovana izay andro ratsy izay. Miamana lavitra ny morontsiraka ho ahy Grace ilay andro ratsy. Nitondra orana sy rivotra mahery niaraka taminy izy ho maro tontolo. Efa namela takaitra tamin'nyity firenenty anefa nororotany nitranga tamin'ny asabotsy lasa teo fa mbola nanampitrotraka indray ny orana betsaka netin'ny Grace. Manodidina ny roa arivo ireo maty tamin'ilay horohorontany, maro koa ireo naratra ary betsaka ny tranondrava. Mbola mety ahina ny anjeran'ny trano sasany noho ny fisian'ilay rotsakorana be omaly. Natsanona vonjimaika aloha ny vonjiaina rehetra omaly noho ny fandalovan'ilay andro ratsy. Misy toerana mantsy tsy misy afa-tsy ireo angidimby no afaka mandeha ao noho ny fahasimban'ny tanàna. Miamiana trano tokony hain'ireo mponina sy ireo mpamonjy vo nahita ireo olona mbola karohana amin'izao. Efa efatra andro taorian'ny horohorontany izao, ny ampindray ny vonina noho ilay andro ratsomaly. Miverina ny fitadiavana ireo olona tsy hita androany. Maro ireo firenena nanome tanana tamin'ny firenena haisianina, amin'ny fandefasana mpitsabo, fitaovam-pitsaboana ary sakafo. Manany amin'ny fivoaran'ny toetra ara-miaratsy ny firenena mikambana. Araka ny tombana nataon'ny UNICEF, olona iray tapitrisa no voakasika ity krizy ara-pahasalamana vaovao ity. Ahina ihany koa ny isy ny tondra trano. Miditra amin'ny etapan'ny faharoan'ny aktu isika vaovao momba ny trangam-piarahamonina nisehoana lozam-pifamoivoizana tamin'ny lalam-pirenena fahafito iny omaly talata 7 aogositra voamaraimbe. Tombanana ho ny tsy fitandreman'ny mpamily no natonga ilay fiarany vadika. Tsy nisy ny ainana fohy fa naratra ireo mpandeha izay misy 100. Ilay mpamily kosa nitsoaka raha ny fampitam-baovao voaray. Toy izao noho ny afaran'ilay fiara taorian' ny lozam-pifamoivozana omaly tokony ho tamin'n'iray ora maraina. Tamin'iny lalam-pirenena fahafito iny no nitrangana izany. 7 kilometatra avaratra Ambatolampy. Teo amin'ilay toerana antsoina hoe Morarano, Fokotany Miadamanjaka, komunina ambanivohitra Manjakatompo. Fiara hiazo any Antananarivo avy nitondra mpanao fifahinianana masina tany Manolotrondry Ambalavao itiny vadika ity ary potika hatramin'ny 500 hoy ny loharanom-baovao. Tsy nisy ainana fohy fa naratra ireo mpandeha misy 100 tao anatin'ilay fiara ka nentina avy hatrany tany amin'ny hôpitaly tany Ambatolampy
ary tandray avy eo noho nisy fiara nitatitra ireo marary namonjy ny hôpitaly teto Antananarivo. Rehefa natao ny fanadiadiana, tombanana ho ny tsy fitandreman'ny mpamily no nahatonga ny loza, na izy reraka, tratran'ny torimaso fotsy na nandeha mafy. Mariana fa lasa nitsoaka ilay mpamily taorian'ny nitrangan'ny loza ary mikaroka azy ny mpitandro ny filaminana ho hiatrehan'ny fampitam-baovao. Hatramin'ny nisokafan'ny lalana taorian'ny fiboana, azo lazaina ho nienina ny loza mpifamovozana amin'ny lalam-pirenena fahafito iny hoy ny fanazavana voaray. Amafisin'ny mpitandro ny filaminana fa misy hatrany ny fanentanana ataon'izy ireo isoroana ny loza mpifamovozana. Fa mbola nitohy ny famonoana ny afo eny amin'ny toerana fanariana fako eny Andralanitra noho ny firehetana nitranga ny sabotsy teo. Efa ao anatin'ny fikaroana izay olona niny nandory ny fako ny tompon'andraikitra ho amin'izany raha ny fanazavana. Mariana fa voarara ny fandoroana fako ato anatin'ny faritra Antananarivo renivohitra. Rina Fanirisoa, kasa mbola manana. Mbola ao anatin'ny famonoana afo amin'ny tompom-pako Andralanitra izay nirehetra ny sabotsy lasa teo amin'izao ny eo anivon'ny SMA. Eninina natao ity dory fako ity araky ny fanadidiana natao, hoy ny talen jeneralin'ny SMA androany. Tsy maintsy hanokatra fanadidiana mahakasika izao raharaha izao izy ireo raha ny nambarany. Saka misetroka teny Andralanitra tsika nanomboka tamin'ny sabotsy. Sabotsy atoandro misy afo izany teny teo ny fakon'Andralanitra io. Ary nanitroka be ny tsofin'ny rivotra nankaty amin'ny tanàna taty amin'ny Ambatomary moa izany dia nandray ny antefany voalohany teo. Izy iny a raha initranga manokana tamin'ny sabotsy iny dia efa nanadiady zay izany dia afo fananiana olona natao izy iny a. Amin'izao aloha izany mbola anatin'ny famonoanany afo isika. Fa rehefa milamindamina ny situation iny dia tsy maintsy iroso ny fanadiadiana ametraka fitoriana ny SMA izany a ikarohana ny olona nanao nandrehatra n'ilay afo. Voarakitra ao anatin'ny lalàna mifentanana n'Antananarivo renivohitra fa voarara ny fandoroana fako. Tafiditra ao anatin'izany ny etsy amin'ny tompom-pako Andralanitra. Nitondra fanampanazavaina mahakasika ireo setroka hita tsy tapaka eny amin'ny tompom-pako Andralanitra ny tompon'andraikitra ao amin'izany. Ny kôdy munisipaly higiena antsika dia efa mamaritra fa tsy azo atao ny mandoro fako eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Izay ilay fandrarana izay a dia mihatra ihany koa izany eny amin'ny fanariam-pako eny Andralanitra. Ny raha tsy maritiary nefa sika dia misy setroka telefony eo amin'ny tompom-pako na amin'ny andavanandro ary ireny setroka ireny a vokatra io la afo mirehitra satria ndraindray izy io miverimberina dia vokatra io afo io izany dia misy otrika afo any ambany any miotrika ao dia rehefa sendra rivotra tsy hotsihotra rivotra dia mahazo aina la afo dia ndraindray mirongatra ndraindray izy mibetika any ambanin'ny tany any a rehefa avy ny orana raha mahatsikarika tsisy ninona mihitsy eo fa manto sy ny any aty ambony dia maty la tsy miakatra la setroka. Mariana fa nivalopolo isan-jaton'ny fako miditra any Andralanitra amin'ny safony ambony no may avokoa efa voafeno mety ho fihitaran'ny firehetana amin'izao. Mbola tsy maty tanteraka kosa nefa ny afo. Mbola eny an-toerana mamony ny afo avokoa araka izany ireo mpiasa eo anivon'ny SMA mandrakandroany. Fa fototry ny disadisa ao Ambokarivo Tomasina ny fibodoana orinasa lehibe iray ny tany any an-toerana manambara nefa niponina fa manana pirofo entina milaza fa tompon'ny tany izy ireo. Mitohy hatrany kosa andanin'izay ny ambara fa ambolehitra ataon'ilay orinasa miantso ny tompon'andraikitra rehetra hijery akaiky ny raharaha ny mponina any an-toerana. Ny fanahina seran'ny razana sy ny arahana ny asa tamin'ireo vahiny nanjanaka tao Tomasina tamin'ny taonjato fasivy ambin'ny folo sy ny taonjato faharoapolo tamin'ny fambolen-kininina manamorona ny lalam-by TCE mba ho famatsiana angovo ny lamasinina be setroka io tany io saingy ankehitriny dia misy mitady hanao ambolehitra. Mangataka ny fanakanana ny fahazahoan'ny orinasa lehibe iray io tany io ireo vahoaka ka hanomezan'ny fanjakana azy ho an'ny taranaka
rehefa niverina tamin'ny malagasy ny tany satria efa nisy ny fasandrazana dia ny fasan'ny ambandengona ny atsangambato ary ny fasambahiny ahitana ireo fotiboly toy ny vonio litsi voasary soanambo ny tany ny sasany kosa navela ho kianjanomby sy fakana hazomaty atao kitay ary indrindra fa misy ireo tanàna fonenana hatramin'izao ambaran'ireo mpitory fa tsy mbola nisy fitsiriana nataon'ny sampana fananantany na ny domaine na koa avy amin'ny sampana fandrefi ny tany na ny topografia teny an-toerana ka ny antsoana ireo vokon'olona saingy efa misy certificat de situation juridique sy fametrahana mpiambina ka miteraka fikorontanana ho an'ny vahoaka vondrona arak'izany ireo tangalamena ireo ray aman-dreny ny fikambanana FVPPA ary amafisy ny fihefivokontany zany nisy ny fivoriana nataon'ny vahoaka namboakarivo tamin'ny herinandro ambony tsy pian'izy ireo araka ny voalazany taratasy fanoerana fa misoratra amin'ny ara-panjakana somantsara ire tany amin'ny alalan'ny karatany eny ampelatanan'izy ireo miangavy ny be ny tanàna arak'izany ireo vahoaka manao soniana taratasy mba anampy azy ireo hitondra ny raharaha eny anivo ny tendro mpitsarana misana ny kolokoly na ny pak amin'izay tsindra azolena rehetra ataon'ilay orinasa milaza azy ho tompony tany efa nampiakarina fitsarana moa ny raharaha ary efa nanantona ny birao mahaleo tena miady amin'ny kolokolo ihany koa ireo mpitaraina amin'ny fahatelo ambinifolo ny volana septambra izao no tsaraina ny raharaha manaraka akaiky izany ny vahoaka niverina ny tokona sy ny lanja sorabaveta indray ireo mponina mampiasa ny lalana eny ankady efajoro andorany fotsy anton'izay sady notapena ny ilay milaza ho tompony tany ny lalam-pokon'olona no potika satria nolavana ilay pave mariana fa efa nisy ny fangatahana ny anavaozana ny saritany misy ilay lalana teny anivon'ny foiben'ny fananantany sy ny fandrefesantany ary ny sahana izay fangatahan'izay ny filohan'ny vaomiera ny fanatsariana ny tany sy ny fitantanana ny fananantany eo anivon'ny antenimiera-pirenena tsy notapena ny ilay milaza ho tompon'ny tany fotsiny fa nolavatavahana ka lasa potika ilay lalana rarivato eny ankady efajoro andorany fotsy efa nandritra ny 30 taona mahery nefa no nahalalam-pokon'olona ilay fotodrafitrasa ary nandany volan-tapitrisany nanaovana izany obave ireo mivezivezy mampiasa izany lalana izany mpianatra mpikaroka siantifika fikambanana samihafa toy ny zokoly alzheimer masoandro mody ary ny avy amin'ny sekoly ambaratonga fototra eny an-toerana zay zany mampiasa n'io lalana io de zao zany zay lasa tsy afaka manao an'izay tsony satria lasa ny fitaovana zay entinay fitaovana mavesatra be a saropady le izy a de manahirana be mitondra anazy hoe miakatra amin'iny lalana iny ao anatin'ny ray volana misy ankizy efa klasy be dabe zany no entinay makeny a manao observation mijerikitany eny 1986 io lalana io a no efa teo ambazo eo vavolombelona be deabe betsaka amindreo ny ankizy a niasa tamin'io lalana io le olona nylaza tompona lalana vo zao vo hitanay mahatsiaro iaran'ny tsindrazolena ataon'ilay milaza ho tompony tany ireo mpampiasa ilay lalana ka niverina nanao fitokonana sy ny lanja sorabaventy indray mariana fa efa nisy ny fangatahana anavaozana ny saritany misy ilay lalana teny anivo ny foiben'ny fananantany sy fandrefesantany misana manokana izay ny filohan'ny vaomiera ny fanatsariana ny tany sy ny fitantanana ny fananantany eo anivo ny antenimiera-pirenena niaraka tamin'ny mpandrefy tany io tompoko eta malagasy ny ndohany io ary efa mame tamin'nympanjakany ianao a de raha misy lalana io de tsy azomena olona ka tsy hoe lalana vonifonony io mba tsy tenenako hoe kolokoly a dia tsy napetaka le geometra le lalana tamin'izany mariana fa tsy tonga teny an-toerana ny milaza ho tompony misoratra amin'n'ilay lalam-pokon'olona fa lehilahy milaza ho nahazo fanomezam-pahefana na procuration sy vehivavy iray mpanera no tazana teny an-toerana lafim-baovao hafa kosa indray andro sisa no isaina dia mifarana ny fandrosana ireo finosana bolodio amin'ny tombola bolodio collector miaraka amin'ny JB amin'ny 20 aogositra ny farafandrotsana izany eny amin'ny toerana voatokana izay any amin'ny faritra Antananarivo Mahajanga Antsirabe ary Toamasina no afaka mandray anjara amin'n'ity lalao ity ny 4 septambra ho avy zao kosa no anatanterahana ny fisariana Tombola Bolodio Collector nanomboka tamin'ny 25 jolay ny fandrotsana ny valopy ahitana fonosana bolodio dimy ao anatin'ny lalao tombola bolodio collector lalao miaraka amin'ny JB
Mifana ni roambropolo Augusta izao ny fahafahana mandray anjara amin'izany ho Antananarivo Mahajanga Antsirabe sy Toamasina. Toerana efatra no ahitana ny urinandrotsahana ny valopy eny amin'ny épicerie tranombarotra Aigle d'Or amin'ireo faritra voakasika eny amin'ny TBJB Ambodisiry Tanjombato ary Tsaralalàna na ihany koa ao amin'ny Super Musique Analakely. Ny sabotsy 4 septambra amin'ny 7 AM no ataony fisariana ary mivantana amin'ny fahitalavim-panjakana. Ho zaraina isaky ny faritra ny loka lelavola iretapitrisa ariary ny loka voalohany, bandasary ho etsy ariary ny loka faharoa, iray etsy ariary ny loka fahatelo ary 5 alina ariary ny loka fahaefatra. Ampiasana anjifana entana ao amin'ny Aigle d'Or ireo bandasa telo farany ireo. Yanoko, tio de mizaho bolo du anao. Le biscuit feno choco tsy manam-paharoa. Mialohan'ny faranan'ny fiarahantsika eto amin'ny LJT, andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso alakamisy 5 aogositra 2023. Atomsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosy taky ny mahazatra izay vinavina ny mety ho toetry ny andro izay ibalika ny andro ho an'ny faritry Diana Rampitso. Mifanohitra amin'izay kosa ny amin'ny faritry Sava satria dia isy ny rotsakorana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 80 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Samotsara ny andro ho an'ny faritry Boeny sy Sofia, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Melaky sy ny faritry Betsiboka Rampitso, 30 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahitana rotsakorana ny faritra Analanjorofo, ho maloka ny andro ho an'ny faritra Loatra Mangoro ary ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Atsinanana, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 70 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra, takizay ihany koa ny faritry Tasy sy ny faritry Bongolava Rampitso, eo anelanelan'ny 7 degré Celsius sy 80 degré Celsius ny maripana. Samotsara ny andro ho an'ny faritry Matsiatra Ambony sy Amoron'ny Mani, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vatovavy Fonany Atsimo Atsinanana ary ny faritry Orombe, eo anelanelan'ny 8 degré Celsius sy 15 degré Celsius ny maripana. Amarana antsika azy ny amin'ny faritra Androsy ny faritra Nosy, samy ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho tsara sy balika kosa ny andro ho an'ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 70 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Atreo ihany koa ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka ny LJT hatramin'ny farany. Hisaorana ihany koa ny ekipa rehetra niarana nanatontosa ity fampahalalam-baovao ity. Manome fotoana anao amin'ny rampitso indray izahay mametraka ny veloma mandrapitafa. Mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio, se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre Nanul Chano 2 ni le JT. La vache qui rit Nanul Chano 2 ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.